Nahitana fiakarana hatramin'ny 10 ariary ny vidy solika eto Madagasikara nanomboka omaly talata fa 4 ny volana desambra. Omaly talata fa 4 ny volana desambra no nigadina teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ny solitenan'ny faritra Boeny tamin'ny fanatanterahana ny Miss Madagasikara 2018. Tsy voaja ny plan d'urbanisme eto amintsika raha nanambara ny mpamonjy vony ka manano sarotra ny fanatanteran'izy ireo ny asany. Ny fahavalo volana desambra ho avy izao no higadina eto Madagasikara ny bilita tokana anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa. Manatra ny araba tomboko lasy tomboko vavy amin'ny TLRB fa 5 ny volana desambra taona 2020 sy 2020 ity fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio télé nakay ampanajana no anasanantsika anaraka ny intsipriany izany hatramin'ny farany. Vaovao eo amin'ny resaka toe-karena no anomboantsika ny fotoana araka ny hitantsika tao anatin'ny lohateny-baovao teo dia nahitam-piakarana indray ny vidin-tsolika eto Madagasikara izay nanomboka ny andro ny talata fa 4 ny volana desambra teo no fampiarana ny fiakarana izany vidin-tsolika eto amintsika izany. Nisy ny fitetezana ireo tobi-panjara solika izay misy eto Mahajanga nanaovana ny fanadihadiana mikasika nyity fiakarana 50 ariary eo amin'ny vidin-tsolika ity. Sitraka rarin-jatovo no mitatitra ny vaovao mikasika izay. Nahitana fiakarana hatramin'ny 50 ariary ny vidin-tsolika amin'ny nanomboka omaly fa 4 ny volana desambra taona 2020 sy 2020. Ny lasantsy izay lasa 200 sy 400 ariary raha toka 50 amzato sy 400 ariary zany teo aloha. Ny gazoala kosa lasa 50 sy 500 sy 300 ariary raha toka 50 sy 300 ariary teo aloha. Toy izao ny fahitana ireo mpanjifa izany fiakarana izany raha ho antsika eto Mahajanga. Ny azoko ambara zany makasika ny fiakarana vidin-tsolika ohatrany hoe tampoka taminay. Karaha zahay zao zany miteny fanjakana hoe miakatra dia efa ovoanay prix de fiakarana dia mivarotra zahay. Fa ny raha azoko ambara aloha ohatrany tampotampoka be taminay le fiakarana satria antenantenany. Karaha ny akarananay zao tamoaly reny vola hoe ampiakaro dia nampiakarinay. Fa izy ndraiky aloha hoe azoko ambara amin'ny fiainam-bahoaka zany satria zavatra boko miankina amin'ny fiainam-bahoaka io resaka solika io zany. Fa izy aloha tena misy fiatraikany amin'le fiainam-bahoaka ianao. Ny amin'ny fiakarany vidin-tsolika aloha zany ho an'ny mpampiasa ny fitaovana mampiasa solika dia tena hita hoe miazakazaka loatra le fiakarana vidin-tsolika. Efa heno zany tamin'ny vaovao raisam-pirenena hoe mba nidina ihany ny vidin'ny solika io teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fa ny mahagaga zany eto Madagasikara tena tsy hita mihitsy zany fiatraikan'le fidinana izay vidin-tsolika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena zay. Fa ny eto Madagasikara vao may zany midangana ka ho anay mpampiasa solika aloha dia mahita mihitsy hoe mampaneno mipôsy ihany izy io rehefa tena matetika mampiasa an'le fitaovana mila an'le solika zay. Izy aloha tena misy fiantraikany be aminay mihitsy fiakarana vidin-tsolika satria ho anay izay mampiasa fiara zany tsy maintsy ilaina zany le solika. Ary ianao zany ohatra koa hoe anaty mpianatra tsy ndeha tômôbily zany lasa tara zany le mpianatra tsy maintsy mampiasa tômôbily foana zany nefa lasa tia niakatra vidin-tsolika lasa ohatrany tena mafy aminay zany satria mitombo le azon'le kajikajim-bola zany efa voalamina hoe tia hatreto nefa niakatra zany lasa mikorotana indray zany ny compte rehetra zay efa vita tany ny vidanana solika zany. Raha ny fanazavana azo avy amin'ireo mpanjinjara solika kosa dia noho ny fiakarana ny vidina barika mihitsy no antony izao fiakarana ety Apotony izao. Ary raha tsy ahivina dia tamin'ny volana septambra lasa teo no nahitana fiakarany farany ity vidin-tsolika eto Madagasikara ity dia izao volana desambra izao indray. Mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao vahiny tompotrano ihany ny filoha-tale général radio télé nakay Andriamatoa Dady no raisitsika eto voalohany satria maromaro ny vahiny izay ho raisina ao anatin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao. Miaraba président tonga soa eto amin'ny plateau. Miaraba anao anisery miaraba ny mpanaraka antsika ihany koa amin'izao atoandro izao. Vaovao
fantatry ny mpanaraka ny radio télé ka ny fisin'ilay fandaharana fantatrao ve fandarana efa nisy fa no atsaraina izy io taorian'iny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena teo iny mandeha foana ny fampahafantarana eto amin'ny RTN mikasika an'le fandarana fantatrao ve aiza ho aiza atsika mikasika an'izay ia androany ariva tokoa no anomboka ilay fandarana fantatrao ve a izay hoarana atao amin'ny RTN androany ariva amin'ny fitora ariva no manomboka le izy dia any amin'ny valolatsaka foloany no mifarana mizara efatra izy io anisy mizanam-pandarana maromaro anatiny ao fa ny zavatra rehetra ao anatiny ao dia zavatra ilaina fiarahamonina daholo fa ny tena iakaratsika androany dia ny ampirisika ny olona hijery azy sy andray anjara amin'ilay antso an-telefona antariby izay afaka ataony any amin'ny farany fandarana fantatrao ve androany no anomboka satria alarobiny fotoanany fanomezana sy ny alahady amin'ny 7 hatramin'ny 8 latsaka 10 minitra raha iresaka mikasika ny androany fotsiny atsika inona ny loha hevitra zay ho resahana androany zao atsika dia iresaka ny amina civisme inona moa ny atao hoe civisme zany a iresaka koa tsika ny amin'ny atao hoe olom-pirenena be da be ny olona miresaka an'izy io hoe tsy ampy tsony civisme tsisy tsony ampianary fa ino moa izy io androany tsika resaka kely momba an'izay dia resaka koa tsika inona marina mo tena atao hoe olom-pirenena io misy be da be tsika no tsy tena mahazo ny andraikitra zany atao hoe olom-pirenena zany dia resantsika androany zany fa misy ihany koa ny fanentanana zay ho hitantsika tantaram-piainana olona anankiray ho hitantsika androany zay nanomboka asa avy amin'ny tsy misy kanefa dia efa velona somatsara izy efa mandeha santionana ny zavatra ho resantsika androany lay izy eo amin'ilay antso an-telefona no tiako amafisina kely anisy hoe amin'ny antso an-telefona io dia afaka miresaka zavatra be da be tsika ao anatiny ao izay manahirana atsika any amin'ny fiarahamonina misy atsika any afaka miresaka atsika ny olana ara-pitiavana ohatra mety mitondra sosikevitra zana mety misy olona hafa koa mamaly an'le izy any iareto foana vadinao fa io fanjarany mendranahary anao ohatra zany mety sosikevitra hoenitsika ao mety resaka ihany koa tsika nireo olana madinidinika amina taratasy be da be zay ifampiresantsika amin'ny manodidina amin'ny fiarahamonina ny amin'ny taratasy-panjakana afaka ifampiresantsika ao zany zay nisy olana ohatran'izao ka ahoana ny hevitra afaka mitondra sosikevitra satria zavatra tsapako anisia be da be ny olona tonga aty amintsika aty amin'ny RTN aty mitady anaka da dia karakory fa zao problème na ina sosikevitra anao amin'io dia hitako hoe zavatra tokony ho zaraina zany le izy ary ny RTN moa dia mieritreritra foana hoe ifampizara mpiarabelona aminy dia natao zay fandarana zay fa ny fangatana ngeza be anisy ao anatin'izy ao dia azasiana resaka politika le fandarantsika rahariva satria tena tsisy ifandraisany amin'ny resaka fifidianana tsisy ifandraisany amin'ny resaka politika mihitsy ny fandarana fantatrao avea zay anomboka androany zay zany no fiangaviana ngeza be fa rehefa miresaka politika atsika dia voatery ho tapahanay ny antso dia mialatsiny kely aloha za am'le zay ialatsiny fa nitapahana ny antsonao satria ny resaka politika anao zany hoe tena tsy misy ifandraisany amin'ny resaka politika le izy fa tena fandarana asa fanaovan-gazety no ataotsika manomboka amin'izay hoe rahariva izay zany hoe zany le loha hevitra miova isaky ny mandeha sa hoe isan-kerinandro miovaova le izy misy zanam-pandarana be da be raha miresaka civisme atsika zao dia be da be ny zavatra azotsika resana misy zanaka loha hevitra be da be ao anatin'izany civisme zany fa tsy hoe civisme dia tonga dia mijana anankiray fotsiny fa misy zavatra be da be mba hahafahantsika mafantatra hoe inona moa civisme dia misy zavatra be da be tsy maintsy azavaintsika aloha hoe mialohan'ny atongavana an'ity dia tokony mbola misy zao aloha fantatrao misy zao aloha tokony hainao dia zay tsika vao miresaka an'ity tonga an'le izy hipaka tanjona atsika koa dia hoe ny ampaka anazy any amin'le mpijery sy ny mpanaraka ny fandarantsika eny ary dia ankoatran'izay ihany koa fandarana fantatrao ve misy ihany koa ny fanatsarana hafa amin'ireo fandarana zay misy atao amin'ny radio télé ka na ny radio na ny télé na ny amin'ny radio na misy any télé hitanareo angamba nanomboka tamin'ny alatsinainy misy any isambilo zay miezaka mba hampifalifaly atsika vao maraina anala amoamo amintsika amin'ny atoandro amin'ny radio anala amoamo koa amin'ny ariva fandarana zay fampimezana ranoray izy iny ho atsika rehetrarehetra ny atokantrano any ny amin'ny siviala efa mandeha koa le fandarana isaky ny amin'ny siviala izay fanadiadiana koa izy fanadiadiana zavatra be da be eo amin'ny fiarahamonina zay misy atsika any mbola isy zanam-pandarana hafa ihany koa zay
vokaritsika ato amin'ny RTN Judith mahana fandarina zay vokariny, Anise mahana fandarina zay vokariny. Ny tanjona antsika zany dia hoe ho fenoana fandaharana be da be ato amin'ny RTN mba hisy zavatra miverina ho an'ny vahoaka amin'ireny zava-misy any amin'ny fiarahamonina tsirairay avy ireny. Tsetratsetsatsiatra nisy androany tamin'ny karakory maraindray nisy an'le niantso iny ianareo manavakavaka mandefa nianianina tsy mandefa nianianina misokatra ho an'ny rehetrarehetra ny RTN ary averiko foana hoe ny RTN dia tsy manao politika fa misokatra ho an'olona rehetrarehetra zay olona vonona hiara-iasa amin'ny RTN dia afaka mivahiny ato amin'ny RTN rehefa mahavoaloha an'ilay vola zay tokony aloha ato amin'ny RTN. Société commerciale ny RTN fa tsy société politique, tsy manao politika izy fa mandray ny rehetrarehetra zay mahavoaloha an'ilay vola ary tena alefanay hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ny zavatra rehetrarehetra zay tianareo alefa rehefa mahavoaloha an'ilay vola tokony alonareo ato amin'ny RTN nareo. Zay angamba no fanamarina kely zay tsetratsetsatsiatra matompona ndraikitra voalohany RTN ny tena dia tsy maintsy mitondra zay fanazavana zay ihany. Maraparanantsika ndresadresaka ny afatra ary ho an'ny mpijery ny radio telenakay. Ny afatra angambany dia hoe arao le fandarana manomboka amin'ny 7 dia afaka mitondra fanatsarana ianao mba hahatonga anao ho tompona ndraikitra ihany keo amin'ilay fandarana ny RTN radioko radionao radio tsika jiaby zay maha RTN radio tsika jiaby zay no maha RTN ny RTN. Isaoranao ary nanaiky ny vahiny teto amin'ny plateau radio telenaka tamin'izao fotoany vaovao antoandro izao. Sotranao ihany keo anisy nanaiky nanasanay ato amin'ity radio RTN ity. Tozatsika ny fotoana tonga teto Mahajanga omaly ny Miss Boeny zay nahazo ny laharana faharoa na ny première dauphine tamin'ny fifaninanana Miss Madagasikara zay notanterahana tamin'ny sabotsy voalohany volana Desambra lasa teo iny ary nisy ny fitsenena azy zay notanterahana tamin'ny omaly ny fitsenana nyty Miss Boeny ity. Judith Rakotovao no mitondra ny fanadiadina mamintina amintsika ny zavantranga omaly. Laharana faharoa na première dauphine ny Miss Boeny Razanadrabe Ornella nandritra ny fifaninanana Miss Madagasikara izay notanterahina tao amin'ny CCI Ivato Antananarivo ny sabotsy voalohan'ny volana Desambra lasa teo. Ny gadona teto Mahajanga renivohitry ny faritry Boeny izy ny tolakandro ny talata 4 Desambra ka nisy ny fitsenana azy teto amin'ny seranam-piaramanidina Philibert Tsiranana Amborovy. Nentina ny tetin'ny tanànan'ny Mahajanga ny Miss Boeny première dauphine taorian'izay ho hitan'ny mponina rehetra fa izy no nitondra ny voninahitry Mahajanga sy ny faritra Boeny tamin'ny fifaninanana Atsarantare eto Madagasikara ary nisy ny lanonana fandraisana azy manokana teto amin'ny lapan'ny faritra Boeny eto amin'ny bord de la mer. Voalohany indrindra tena faly satria voninahitra ho anazy zany misy olo tena ny faritra Boeny tany amin'ny fifaninanana nasionaly. Faly koa satria voafidy anisany telo voalohany satria matoa samy voafidy sy olo tena ny faritra n'izay 5 Mirahavavy dia samy nanana ny maha-izy anazy. Anefa voafidy za dia dikan'izany nety nisy zavatra critère manokana na voafidy ana anatin'ny première dauphine dia faly tena faly. Za zany eritreritra tsy hijanona amin'ny maha première dauphine ana fa hiezaka hitady izay mety hitondrako havatra any ilazan'ity faritra Boeny ity amin'ny alalan'ny sehatra ny tontolo iainana sy ny fizahantany satria tsika eto amin'ny faritra Boeny dia manana tombony amin'izay resaka fizahantany amin'ny alalan'ireo site touristique maro izay ananantsika eto amin'ny faritra Boeny. Afatra zany afatra ho antsika tovavy masahia mijoro matsikatsika satria tsy voatery tonga lafatra foana vao afaka manao zavatra. Fiainana fianarana tsy voatery mahay raha jiaby ianao vao afaka manao zavatra fa manaova dia amin'izay ho hitan'ny olona. Niavaka teo amin'ny sehatra rehetra izay ny faninanana i Ornella tamin'ity fifaninanana Miss Madagasikara ity. Anisan'ny tetikasa izay vinavinainy ny anampy an'ireo tovavy latsaky ny 12 taona eto amin'ny faritra Boeny mba tsy anambady aloha loatra.
tombony ho an'ny faritry boeny araka izany ny fananana ny misy boeny première dauphine toy izao. Zava-dehibe tokoa ny fananana misy anankiray ho an'ny faritra iray na firenena anankiray satria voalohany indrindra i misy no azo lazaina ho ambassadrice moa filazantsika azy. Izy no mitondra mivoy ny zavatsoa ny sindry zavatra azo lazaina fa mahasarika vahiny amin'ny firenena io dia izy no mivarotra azy any ivelany amin'ny alalan'ny akantony amin'ny alalan'ny hatsarany. Matoa izy voafidy misy zavatra maro critère maro napetraka dia amin'ny alalan'izay critère napetraka zay no entiny rehefa avy eo miaraka amin'le ina moa filazana zany ny zavatra mampalaza an'le faritra. Ohatra ho antsika aty amin'ny faritra boeny fananantsika ny misy boeny zany hoe le première dauphine tombony ho antsika satria voalohany indrindra nanomboka zao zany tokony rehefa misy zavatra anankiray ho atao izay mahakasika ny ohatra mahakasika ny tanora ny zaza na ny tontolo iainana dia tsara raha eo ihany izy moramora kokoa mampita an'le message any amin'le mpijery ary izy koa moramora aminy mampita an'le message na ny ivelan'ny Madagasikara aza ahafahan'le olona ny ivelany mahafantatra bebe kokoa ny faritra misy atsika aty amin'ny alalany. Afaka mifaninana amin'ny misy iraisam-pirenena ny première dauphine ka isy ny fikarakarana manokana atao amin'ny Ornella mba hitondrany avo ny voninahitra sy ny laza ny faritra boeny. Mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao vahiny faharoa zay raisitsika amin'ny ity antoandro ity dia ry zareo avy eo anivon'ny Bianco ahitana ny tale iraisam-paritra Ratsimbazafi Olivier eto ihany koa Boenje. Miaraba anareo tompoko. Faly miaraba anareo namana mpanao gazety ary faly miaraba ihany koa tsika mpanaraka tsy tapaka ny fandarana eto amin'ny RTN. Vao mahita anareo tonga dia miao an-tsaina avy hatrany fa ny resaka ady amin'ny kolokolo zay inona ny vaovao an'ny vahoaka ny Mahajanga tale. Ny tsara ho fantatra antsika moa zany fa ny andron'ny 6 Desambra no andro natokany firenena mikambana ankalazana zany andro raisam-pirenena iadina amin'ny kolokolo zany. Ka isika eto Madagasikara tsy latsa-danjan'izay satria anisan'ny nanao sininy fifanarana raisam-pirenena mahakasika an'izay ady amin'ny kolokolo zay tsika ka dia ataotsika zany satria ny andro 6 Desambra mindray mitoraka aty andro lahady dia ny zoma fahafitony volana Desambra zany no tanterahana ny andro fankalazana io. Naroso zany le fankalazana raha tokony 6 Desambra dia no tanterahina ny zoma 7 Desambra izany. Dia aiza nanaovana ny hetsika inona daholo ny zavatra hita mandritra ny fankalazana. Ny anaovana ny hetsika zany sy ny andro anaovana antsika anazy io zany dia amin'ny 6 ora maraina ao Maison de la Culture ny zoma fahafito volana Desambra. Ka ao anatin'izy io zany misy fifaninanana iarahantsika amin'ireo sekoly zany hoe ny mpianatra zany no iaraka amintsika ao anatin'izy io ka ny fifaninanana atao fifaninanana ara-tsaina zany hoe karazany reny radio crochet na reny fandarana amin'ny fahitalavitra hoe question pour un champion reny zany hoe hojerevantsika eo zany tsapaina ny fahalalan'ny mpianatra mahakasika an'izay ady amin'ny kolokolo zay amin'izay fotoana zay mba misy zany ny fanamafisana ny fahalalana eo amin'ny fahafantarana nyty resaka kolokolo ity. De le izy ve matetika moa ko misy fankalazany andro maneran-tany io dia misy lohahevitra raisina foana isan-taona. Tamin'ity indray mitoraka ity inona ny lohahevitra noentina nanamariana an'le fankalazana? Marina tokoa zay anisy efa misy ny lohahevitra izay ny safidiana ho antsika eto Madagasikara dia ny hoe ny fandraisana ndraikitry ny rehetra amin'ny ady amin'ny kolikoly no antoky ny fampandrosoana maharitra. Zany hoe ny tiana tongavana zany dia hoe io ady amin'ny kolokolo zay ataotsika io dia andrandrana vokatra dia ilay fampandrosoana ary ilay fampandrosoana dia fampandrosoana maharitra. Zany hoe fampandrosoana maharitra zany fampandrosoana mikendry ny taranaka ankehitriny ary mitsinjo ny taranaka ho avy. Ka raha ohatra ka anjakan'ny kolikoly ny firenentsika dia tsy ho tody amin'izay fampandrosoana maharitra izay isika. Eto ihany koa Boenjy, miaraba Boenjy, tonga soa anao, misy entana maromaro nandesinao eto. Inona ifandraisan'ireto ordinateur reto amin'ilay resaka ady amin'ny kolikoly? Misaotra ny anisena ny fitenenana miaraba antsika rehetra tokantrano manaraka anay eto amin'ny plateau RTN. Izy ity tsy amita sao dia mieritreritra varotra ordinateur koa Boenjy tonga eto. Non, tsy zay. Araka voalazan'ny directeur teo
amin'ny zoma zany ao maison de la culture fotoana natokatsika tsika rehetra voaka mahajanga tsy akanavaka andro edina amin'ny kolikoly de araka voazava teo fa misy programme zany andeha ao resaka question pour un champion teo fantanina fa ampahafantarina tsika zany miady rehetra azo atao amin'ny kolikoly raha mahita anareo za zao fa mikanjo misoratra ady amin'ny kolikoly kasketiko mazava ho azy za koa nisan'ny lehilahy bogosy raha iady amin'ny kolikoly tena miady tanteraka mihitsy de ao amin'ny fotoana iny efa ny anentana boenjy de sady mahita boenjy atsika amin'ny fanetanana no mijery ny fanetanana ady amin'ny kolikoly de reto ordinateur reto amizay zany misy sy anareo menana kany tokatrano de zao fandeha ny ordinateur reto ty misy raiky somary ngezangeza tsara ty io ho an'izay mahazo voalohany zany zay voaka mpandresy amin'ny fanontaniana zay nefa nazavain'ny tale teo makasika nyty ady amin'ny kolikoly ty atao am'ireo mpandray anjara zany any amin'ny sekoly tsirairay avy loka voalohany zany de faharoa ty misy notebook ordinateur somary kelikely izy ty io loka no an'izay mahazo faharoa zay mahazo fahatelo ndray mahazo an'ity tablette mariko fa vrai marque dolo reto appareil malonana ka reto dikan'izay zany tsy ho lanilanitsika foana zany fotoana amin'ny zoma io fa andeha hianaratsika hafantaratsika ny resaka ady amin'ny kolikoly ao maison de la culture izy fanetanana be deaibe ao izy fanazavana be deaibe ao mazava azy fa sokafana fomba official io atreny manam-pahefana rehetra isika voaka rehetra mihitsy ilaiko tonga ao ilainy ty fandrosoana ty ho tonga ao satria raha miady amin'ny kolikoly tsika de araka volazantsika mahandrosana itsika lasa lavitra satria tsy tia kolikoly tsony tale ny anampinan'izay de ny fanentanana fanamafisana an'le programme teo mba ahafahan'le olona mandamina ny fandaram-potoana ihany koa ny azoma zany fa 7 volana décembre amin'ny 6 ora maraina ao amin'ny maison de la culture anasanatsika mpianatra satria misy eo amin'ny sekoly folo zany no miara-miasa amin'ny bianco anatin'izy eo ka isika zay manana solotena ao satria famaranana no ataotsika amin'ny fotoana io de tongavatsika hanotrona an'ireo mahery fotsika ireo tsy vitan'le fifanananana ihany no hitatsika ao fa misy ny fanetanana maro sy karazany misy ny fikambanan'ireo mpianatra efa miady amin'ny kolikoly hanao dihy ao hanao ihany koa karazana tononkalo ao hanao koa hira ao anatin'izay entitsika andravana anazy ary ny safidina manokana boenjy sady ampifalifaly atsika izy satria izy efa manana talenta ihany koa ary ataoko hoe lehilahy tena miady amin'izany kolikoly zany ary mijoro amin'izany mihitsy izy ary zay zany nahatonga amin'ny bianco resy lahatra hoe io boenjy efa miady amin'ny kolikoly karakory tsika ino andrasantsika andaotsika miaraka avy hiaraka entana hiady amin'izany kolikoly zany ary ny safidina manokana atsika mpianatra isika tanora ao anatin'izay ny antony fotoana io dia hanomezana ianareo ihany koa ny tombondany amin'ny fahalalanareo ny zavatra tsara fantatra mahakasika an'ity kolikoly ity rehefa endrika zavatra tahaka ninona voavoalaza an'izay kolikoly rehefa misy trangana zavatra ohatran'io ina ny tokony atao ao daholo na zahoantsika ny toromarika ka misy fanontaniana apetraka amin'ireo mpifaninana tonga de efa ataontsika sur écran géant ny valiny de sady mianatra atsika ao no mahazo fahalalana ny miala voly anatin'izay izay zany fahombiazan'le ady amin'ny kolikoly satria isika tanora ny tompona andraikitra nyty firenena ty rapitso rary ny raha ohatra dian'izao tsika de efa volavolaina hanana an'le toe-tsaina handala ny fahitsiana sy ny fahamarinana tompo boenjy fanentanana anamafisana an'izay zany de tsy mitsahatra zay miantso anareo tongavatsika zaby maison de la culture amin'ny zoma zao manomboka amin'ny 6 ny fanokafana fomba officialy mazava ny zavatra ataotsika hiady amin'ny kolikoly boenjy de miady amin'ny kolikoly zanaka amin'ny boenjy miady amin'ny kolikoly zafy ny boenjy miady amin'ny kolikoly taranaka amin'ny boenjy jiaby miady amin'ny kolikoly mandroso boenjy bokeo zay zany tombony azontsika amin'le izy fandrosoana toe-tsaina miova ndao retsika ho tonga zany amin'ny zoma io aza tara fa ao tsika tena hita ambiance sady mahafantatra ny tokony ataotsika amin'izay fomba hiadivana kolikoly zay so de misy mieritreritra marina hoe misy vidim-pidirana amin'ny maison de la culture tsisy vidim-pidirana bojo ary zay manambomboatra be ihany tandrema tonga de kolikoly zany mahazo miditra bojo atsika amin'ny lakamisy amin'ny zoma io amin'ny 6 tongava lohany amin'ny 6 io tsika fa efa vonona daholo ny zavatra rehetra ny fotoana rehetra miandry atsika ao hita fafinareta atsika ao amin'izay fotoana zay
hiala amity mahajanga ty ny kolokolo rehetra amin'ny anaran'ny Bianco. Amen. Isaorantsika ny avy ao amin'ny Bianco tonga teto ny Italie andriamatoa raha tsy mba zafy Olivier sy ny mpiaramiasa ihany koa Boenjy fanentanana amin'izay ady atao amin'ny resaka kolokolo izay mizomany fotoana eny amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga manomboka amin'ny 6 ora maraina fankalazana ny andro maneran-tany ady atao amin'ny kolokolo. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka amin'ny fandraisana tompoko. Toezatsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao isan'ny manahirana eo amin'ny resaka famonjena ny voina ny anatin'ny fokontany ny plan d'urbanisme ahitana an'izany ihany koa ny eto Mahajanga. Misy ny fanentanana izay nataony tompon'andraikitra izay misahana ny resaka vonjovoina eto amintsika fanentanana ho an'ny vahoaka ny Mahajanga amin'ity resaka plan d'urbanisme ity. Aldora Kotoarlala no mitondra ny fanadihadiana. Mikrontana tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ny plan d'urbanisme amin'ireo fokontany maromaro eto ataptanana ny Mahajanga. Izay no fantatra raha ny fanazavana no entiny lehibe ny mpamonjy voina eo anivy ny commune ambony vohitra Mahajanga. Hita izany rehetra izany hoy izy nandritra ny famonjena voina nataon'izy ireo tao amin'ny fokontany Mangarivitra ny alatsinainy lasa teo. Zay zany raha fanareo manao trano any amin'ny côté misy anareo ny quartier mbo mangata ara-dalàna ary mirasa monina koa amin'ny mpiaramonina aminao fa ny plan d'urbanisme eto Mahajanga zany tsy mipetraka. Ireny zavatra ireny zao na dia préfet aza ny antsoana tamin'ny fotoana igny hoe ina napiko anao commandant. Dia zany miteny hoe mila agent zay fa manana agent ny BNZLC. Jereny nefa tsisy lalana idiran'izany zavatra zany. Ka hitatsika reny tamin'ny fahita lavitra be dia be moa nahita ireny loza reny mba miresaka amintsika mpiaramonina. Rehefa anao manangana trano mirasa saina mba sy vilanana ihany azo anavotana. Raha nisy agent tamin'ireny afaka guidena izy hoe atina laina satria béton nirotsaka tamin'ireo fotoana reny. Ka izahay mpamonjy vona zany surtout commune urbaine tsy manana agent zay. Fa miezaka ihany zay manao zay natao fa ireny samba nisy teto Mahajanga resaka firotsany tany na éboulement. Ka noho izany tompoko raha fa mangataka anareo fa autorisation na fahazoana lala manorina trano dia mangataka zareo amin'ny urbanisme samy manana service zay amin'ny commune urbaine ato mba jerena maso hoe manao aiza ny trano oronanao na préfabriqué aza na semi dur na antoly ka ny dur ny ambany mba jerena manahoana le izy mba azahoantsika ndray andro aza ny loza tsy manambara aminao mba zao na mamonjy anao sanatria trahatrotra anao. Tokony hifanaraka hatrany ny mpiaramonina eny anivo ny fokontany mba hifanome lalana ahafahan'ny fiara miditra any anatin'ny fokontany raha sendra ny loza tampoka. Isany ahitana fikorotana ny plan d'urbanisme io eny amin'ny fokontany Tsararano, Mahavoky, Mangarivitra sy ny sisa. Evadika eo amin'ny vaovao pejy politika atsika misokatra ny fanavaozana ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana indray ho an'ity taona 2024 sy 2024 ity. Nanomboka tamin'ny voalohany volana Desambra teo izany toy ny mahazatra ary mifarana amin'ny 15 ny volana May taona 2024. Misy ny fanentanana nataon'ireo lehibe ny fokontany eny amin'ny 20 eto Mahajanga isan'ny nanatonanay ny fokontany Antanimasaja manao antsoavo an'ireo vahoaka zay afeny taona sy ireo vao nifindra ao anatin'izany fokontany Antanimasaja izany mba ampiditra ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana ahafahana mandray anjara amin'ity fifidianana ity fa indrindra ho an'ny taona 2024. Arahantsika ny fanazavana. Nanao antsoavo anymponina ao amin'ny fokontany Antanimasaja ny lehibe ny fokontany izy ireo ny amin'ny tokony ampidirana ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana zay nisokatra nanomboka ny voalohany volana Desambra teo hatramin'ny 15 ny volana May taona 2024. Mandritra ny fepotona zay voalaza tetsy ambony io no ahafahana mampiditra ny anaran'ireo olona zay tsy ao anatin'ny lisy-pifidianana sy fepotona ihany koa ahafahana manavao ny lisy-pifidianana eto Madagasikara. Ka manoloana an'izay dia miantso an'ireo vahoaka rehetra ao amin'ny fokontany ny Antanimasaja ity lehibe ny fokontany ity mba anatanteraka n'izany fampidirana ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana izany. Anareo mbola tsy voasoratra indrindra le feno 20 taona mba tonga manoratra ny anarana hita mba ampidirina amin'ny lista. Marina eto fa tsy tafiditra amin'izao resaka fifidianana filoham-pirenena zao fa amin'ny fifidianana manaraka zay olona voasoratra izao jusqu'à amin'ny 15 May farany.
ka manentana atsika zany indrindrindra ny olona vonifindra fa zay tsy hitety-tranonareo mihitsy hoe anoratra ny anaranareo nde latsa soroazam-pidirina amin'ny listy fifidianana ka manentana atsika zany mba ho tonga anareo zany soratra ny anarana fa misokatra zahay amin'ny fito sasany ka hatramin'ny raiky amin'ny folo sasany amin'ny roa sasany ka hatramin'ny 5. Tamin'ny fifidianana fihodinana voalohany fifidianana filoham-pirenena malagasy tamin'ny 7 ny volana novambra teo, betsaka amin'ireo vahoaka ato amin'ny fokontany antany masaja no tsy nahazo ny kara-pifidianana. Nitondra fanentanana mikasika an'izay ihany koa ny lehibe ny fokontany. Ny karatra aloha eto zany mbola be dia be fa mitongava anareo mijery ny anaranareo fa mbola be dia be no tsy voazara fa zahay ndraiky misy mba mizara any fa nizy moko zany mbola be dia be izy ato ka mitongava anareo mba mijery ny anaranareo anatin'ny lista dia mangala ny karatra anareo raha fa anatin'ny lista. Raha anatin'ny lista moa nareo ka tsisy le karatra mitondra kara-panondro foanareo dia afaka mifidy raha anatin'ny lista, fa raha tsy anatin'ny lista dia tsy afaka mifidy mihitsy fa raha anatin'ny lista reo ka tsy nahazo karatra dia mitondra kara-panondro dia afaka mifidy. Dia eto zany mbola namana mafy dia mbola manentana koa mba hijery ny anaranareo zay dia mba mahazo ny kara-pifidiananareo zany. Miisa 4telopolo ny isan'ny mpifidy raha ho an'ity fokontany antany masaja ity. Manana bureau fandatsaham-bato miisa 4 ny eto an-toerana. Eny amin'ny EPP Victoire Rasoamanarivo no ahitana n'ireo bureau fandatsaham-bato ireo. Tsy ahivona fa amin'ny alarobia fa 7 ny volana desambra izao no anaovana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa. Mbola toizantsika ihany ny vaovao mikasika ny fifidianana efa vonina tanteraka ny CENI amin'izao fotoana izao amin'ny fiatriana ny fifidianana fihodinana faharoa eo amin'izay fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara izay. Fomba fiasa vaovao ihany koa no entin'izy ireo hiatrehana nyity fihodinana faharoa ty raha ny fanazavana. Arahantsika ny fanadidina miaraka amin'ny Willy ny Menjanary. Higatona eto Madagasikara ny fahavalo ny volana desambra ho avy izao ny bulletin tokana hampiasaina amin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa izay ho tanterahana ny 7 ny volana desambra ho avy izao. 3 tapitrisa ireo bulletin tokana izay natonta any Afrika Atsimo hampiasaina amin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa ho tsinjaraina amin'ny faritra 4 eto Madagasikara izy ireo. Mifanao ambony sy ambany ny sariny ireo kandida sy ny mombamomba azy. Ny kandida larana fa 17 Andry Nirina Rajoelina ny eo ambony, ny ambany kosa ny kandida larana fa 15 Marc Ravalomanana. Nisy ny fanatsarana ny fomba fiasa ho an'ny CENI amin'ny ity fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa ity. Ny bulletin tokana zay tena ho avy ho ampiasaintsika dia tsy ho azo ho atao dika mitovy na ho atao photocopie. Efa misy fiarovana, misy marika manokana ahafantarana ny izy sy ny tsisy, ary misy ihany koa ireo fepetra zay ahafantarana ny lalana alehany na ny traçabilité. Misy marika izy ireo ahafantarana hoe ny laharana izao ka hatramin'ny laharana izao dia makatsy amin'ny bureau fandatsaham-bato laharana izao. Noho izany raha misy zany ny bulletin tokana izay tsy mifanaraka amin'ny fandaminana efa natao taty dia tonga dia ho raisi-potsiny ho hita. Ny amin'ny précoché indray dia araka ny volazako teo dia tsy misokatra ireo bulletin tokana ireo avy any Afrika Atsimo raha tsy any amin'ny bureau fandatsaham-bato ny andron'ny fifidianana. Zany hoe tsy ho azo eritreretina mihitsy zany ny hoe isy olona hanana an'ilay bulletin tokana mialohan'ny androm-pifidianana ka afaka hanao an'ilay précochage izay atahorantsika. Tandremana tsara mandritra ny fampielezan-kevitra zay atao mba tsy hisy ny teny ifono fanalambaraka, teny na fihetsika atao mety anohitohina ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana. Ny teny hatao ifono ataontsika hoe fanavakavahana amin'ny endriny maro. Ny fahatelo dia tandremana tsara ireo toerana izay voalaza ny lalàna fa tsy azo anaovana famirim-bahoaka, anaovana fampielezan-kevitra. Farany moa zany dia mampatsiahy izahay amin'ny kandida sy ny mpanohana azy amin'ny resaka fametrahana peta-drindrina na ny affichage électoral mba tsy hiverina intsony le toy ny teo aloha
fa misy toerana izay efa natokany lalàna ametrahana zany afisage zany hoentitra ny fanarahamaso amin'ny fifidianana filoam-pirenena fiodinana faharoa raha ny voalazan'ny seni ary misy ihany koa ireo teknisianina avy any ivelany Madagasikara tonga eto amintsika hiara-iasa amin'ny seni mba hanatsarana ny fikirakirana ny fifidianana filoam-pirenena eto amintsika. metoy hatrany ny fandraisantsika ny vahiny amin'ny alalan'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao ry zareo avy ao amin'ny fikambanana asanaty famogidraka mianadano raisitsika eto ahitana ny ramatoa Seila sy andriamatoa VV mikambana amin'ity fikambanana asanaty famogidraka ity. Miaraba tompoko tonga soa eto amin'ny plateau radio télé anakay. Misy etsika karakaraina indray ny fikambanana asanaty famogidraka. Inona ny azo ambara ho an'ny mpanaraka ny vaovao tompoko? Voalohany indrindra miaraba ny namana anisia dia miaraba ny teknisiana ao ambadika ao. Miaraba koa tsika vahoaka Mahajanga izay ny tokantrano any izay manaraka vaovao amin'izao fotoana izao. Raha mbola tratra io mpisakafoana antsika dia mirary vazo-dokomana. Indrindra tsy adino ny mpikambana rehetrarehetra ao amin'ny association asanaty famogidraka dia miaraba anazy ireo izahay. Ny atokavana eto moa zany ilana tsy ny voalohany aloha raha toka tsy hitahita zay tatoato satria mbola niketrika ny président d'honneur anay miketrika ny asoa ny mpikambana rehetrarehetra dia amin'izao zany zay misy hetsika atao maison de la culture fizarana kit scolaire le izy ho an'ny zanaka mpikambana rehetrarehetra. Fizarana kit scolaire no tanterahina ao amin'ny tranoben'ny kolotsaina. Andriamatoa VV oviana izy io dia manahoana ny fandaminana mikasika an'izay amin'ny firy le izy? Ia, voalohany indrindra moa zany faly miarahaba antsika rehetra any atokantrano any izay manaraka tsy tapaka ny radio télé nakay. Miarabanao koa anisy miarahaba manokana président d'honneur anay madame Asanaty, tsy adino koa ianao mamagidraka any amin'ny villa Asanaty sy ny zanaka ny faravavy Augustina. Eka toy izay moa zany araka ny voalazan'ny ranabaviko teo zany ny programme androany antsoina antsika rehetra mpikambana ao amin'ny association asanaty famogidraka mba ho tonga ary amin'ny maison de la culture amin'ny roa ora sasany tsy diso. Tena voafetra tokoa ny fotoana satria natao izy io zany mba irindra tsara satria manapetra ny janona ao maison de la culture ka angaviana antsika zany tsy anao lera gasy fa mba ho tonga amin'ny lera précis voalaza zay hoe amin'ny roa ora sasany tsy diso ka nataonay izy io jusqu'à amin'ny 5 sasany jusqu'à amin'ny 3 sasany zany farany fandraisanay olona ao amin'ny maison de la culture dia tsara marikoeto zany moa zany fa ho an'izay mpikambana ao anatin'ny association asanaty famogidraka ihany no raisinay manoka. Dia ahoana ny amantarana fa mpikambana marina le olona? Ya, ny amantarana hoe mpikambana zany dia manana badge amin'ny anarana association asanaty famogidraka. Zay zany ny amantarana hoe mpikambana. Dia tiako tsindriana eto ny mahazo ny fanomezana io androany le kit scolaire io itsika rehetrarehetra zay fampikambana taloha zany mahazo. Dia misy koa tamin'le fivoriana farany teo tao amin'ny salle zany nisy fandraisana dossier dia mbola tsy nahazo badge ny sasany amin'izy ireny dia asaina manokana ho tonga loloha ohatra na amin'ny roa zany fa tonga ao zany dia azon'le badge dia amin'izay mba anatin'le mahazo koa zany izy fa le voalena anatitra androany somary miandry kely omentsika le taloha dia rehefa avy eo amena indray zany le vao manatitra i dossier androany dia le lera fantenen'ny misy VV teo zany amin'ny roa sasany ka hatramin'ny 3 sasany no farafandraisana an'le olona dia aorian'io zany zay miroso amin'le fizarana an'le izy fa le mbola manana badge ety aminay zany amin'ny roa zany angaviana fa mba ho tonga ao. Efa miresaka an'izay foana nareo hoe ho an'ireo zay efa manana badge ihany no mahazo azy. Misy olona manaraka an'ity fahita lavitra ty sy mihaino radio amin'izao fotoana izao te hiditra anatin'le fikambanana asanaty famogidraka, inona no tokony atao? Ia, tsara fipetraka zay fanontaniana zay. Ho antsika rehetra izay te hiditra ao amin'ny association asanaty famogidraka tsy manavaka an'izaniza zahay tompoko fa misy fepetra zay arahana amin'izany. Mitondra ianao sary tapaka roa miaraka fotokopiana karapanondro anankiray. Io ihany ny dossier hoentinao fa voaraiso aman-tsara atao amin'ny association asanaty famogidraka ianao. Eny azy.
fanentanana amaranantsika nresadresaka fanentanana ety amiko mbola mamerina le teo foana hoe tongava maro isika rehetrarehetra mpikambana efa anatin'ny 3 andro misesy zany zay na nientana anareo midika zany fa tsy ataony ambany zavatra anareo de tena manentanareo tanandroa mitongava maro fa zavatra surprise atsika le zavatra tolotra eo mahafaponzanatsika ka manatena fandokavatsika maro hoaninareo taloha sy hoanareo zay vao hiditra avy ety amiko moa zany manentana atsika rehetra mpikambana ato anatin'ny association asa anaty fambogidraka mba ho tonga amin'io fa zava-dehibe no zavatra ataontsika dingana lehibe ho an'ny fikambanana izy io ka manentantsika rehetrarehetra zay manana bajy mba ho tonga amin'io fotoana io amorora sasany tsy diso androany ary a maison de la culture ny fotoanantsika misaotra betsaka tompoko magasetraka tompoko tozatsika ny fotoana eo amin'ny resaka vaovao angazety misy anireo vaovao zay gazety mpivoaka isan'andro no mamoaka ny vaovao maro samihafa zay misy eto Madagasikara ho fintinina amitsika izay vaovao angazety izay miaraka amin'ny Aldora Kotorlala amin'ny ity fanadidina ity. Ny gazety taratra avy hatrany no anokafatsika ny vaovao misongadina gazety anio famonoana mpisolo vava teny Antanimena nidoboka any amponja ireo rola zanaka jeneraly nisondrotra 50 ariary niakatra nanomboka omaly indray ny vititsoloka eto Madagasikara trafika na fitaovam-piadina miaramila telo tratra ny varotra bala na Kalaknikov Ballon d'Or 2018 lasa ny Modric ny amboara tsy nipoitra i CR7 sy Messi. Gazety ity tandrazana marika Ravalmanana ho bataintsika ny fandreseny Roland daroka mpisolovava nidoboka amponja eny Antanimora. Prime ministre Tsay Christian mila vonjy orinasa Kraoma SA mitokona sy mitaky fialany Rosianina eto Madagasikara. Fiodinana faharoa fifidiana filopirenena tsy anaiky fampiasonina intsony ny malagasy. Ny gazety trihatra marika Ravalmanana panangana fatsimpandrava erisetra teny Antanimena nidoboka ponja ireo rony daroka mpisolovava. Fampilezakevitra tsy najay ny rajoelina ny fepetra ny fitonina viditsoloka na itampiakarana 50 ariary isaka ny litatra. Kandida marika Ravalmanana kandida ho an'ny vahoaka malagasy. Mpanolotsaina eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mitaky vola ho an'ny ministra. Ny gazety Marikoditra fifandimbiasa pahefana any amin'ny rajao ny lakle be Luka Modric Ballon d'Or 2018 tsy nampoiziny rehetra ny vokatra. Fikasana amerina ny Îles Éparses rendrika nanaraka ny Pasteur Mayol. Ny gazety La Lune de Mire sy ny gazety La Dépêche manasongadina ny fampelezakevitra ataony kandida larana fa 2020 marika Ravalmanana. Élection présidentielle Ravalmanana retrouve sa force politique. Erisetra teny Antanimena nidoboka eny Antanimora ireo zanaka jeneraly rola. Fifidiana filopirenena mitaky ny fiaramiasa n'ireo kandida ny FMI. Mbola resan'ny gazety La Dépêche ihany koa eto ny fiakaram-bidy 50 ariary isaka ny litatra eo amin'ny viditsoloka eto Madagasikara. Fanaparitana fitaovam-piadina miaramila 3 sy sivily 4 ny voasambotra. Amaranantsika azy ny gazety Akony Madagasikara Profesora James Ratsim baiko ny formation ny IM. Fanaparitana fitaovam-piadina namidy nireo miaramila 4 ariary ny bala iray. Fidarona mpisolovava teny Antanimena nalefa eny ambany atsinanana i Erlisy Arnaud. Zay ny feon-gazety tamin'ity androany ity fa tozatsika ihany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eo amin'ny pejy politika dia efa nanomboka omaly ny fampielezan-kevitra zay misy eto Madagasikara amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa. Fampielezan-kevitra hoentina andresena lahatra ny vahoaka malagasy andray anjara amin'izany fifidianana izany. Kandida roa ny faninana dia ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo Rajelona Andronirina sy ny kandida larana fa 520 Ravalomanana Marika. Arahantsika aloha ny zavanisy raha ny fampielezan-kevitra no tanterahany kandida larana fa 320 Andronirina Rajoelina. Carnaval ny tety tanàna
Niainga avy teto amin'ny quartier général eto Betamanga no nanomboan'ireo mpanohana ny candidat larana fahatelo ambin'ny folo Andry Nirina Rajoely eto Mahajanga ny fampelezan-kevitra ho amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena fihodinana faharoa ny talata 4 Desambra tolakandro. Ny toy tamin'ny fanentanana ny olo-pirenena mba hazoto andatsabato izany teny an-dalana. Ny tetin'ny faritra ny azon'ny tsara mandroso izy ireo nandalo teny Mahabibo ary ny farana teo amin'ny lapan-tanàna ny Mahajanga. Fanomboana ihany ity hetsika nataony mpanohana ny candidat laharana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina eto Mahajanga ity amin'izao fampelezan-kevitra ho amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena fihodinana faharoa izao. Zay ny ako ny fampelezan-kevitra omaly fanokafana ho an'ny candidat larana fahatelo ambin'ny folo Rajoelina Andry Nirina zay mifaninana. Eo ihany koa candidat larana fahadimy amby roapolo Ravalomanana Marika toy izao ndray ny ako ny fampelezan-kevitra omaly. Ny fampitaona tamin'ny alalan'ny fanatanterahana fitaom-pivavahana lehibe ireo mpanaradia ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana no sady candidat anisan'ny fidiana filoham-pirenena ao anatin'ny fihodinana faharoa omaly talata fa 4 ny volana Desambra. Io hetsika io no noentin'izy ireo nisantarana ny fotoana ny fampelezan-kevitra amin'ny fanatanterahana ity fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ity. Koa ny fitaom-panokafana ny fampelezan-kevitra araka ny namarita ny lalàna azy. Raha mikasiky ny antsika eto Mahajanga manokana dia natomboka tamin'ny fitaom-pivavahana izany satria zava-dehibe loatra ny fahazahoana ny fitahian'Andriamanitra dia narahany ireo kabary maro samihafa izay fanentanana ka eto zany dia mbola mamerina manentana ihany zahay ho antsika jiaby ato anatiny tanàna Mahajanga ato anatiny région Boeny. Betsaka ny fasarianina zay manjady amintsika vahoaka amin'izao fotoana zao. Tsy tany saina eto tsony izy reny satria anareo no miaina an'ireny andavanandro. Ka eo anatreny zany mila olona tokony afaka analatsika ao anatin'ny fasarianina zany atsika dia zahay tsy mahita afa-tsy Ravalomanana Marika numéro 25. Teo amin'ny Magro Mahajanga be no nanaovana izay fitaom-pivavahana izay ary raha ny fanazavana azo dia toy amin'ny alalan'ny fanaovana porte à porte manerana ny fokotany rehetra atao anatin'ny afaritry Boeny ny fampelezan-kevitra ho an'ny candidat larana fahadimy amby roapolo Marika Ravalomanana. Indray zany ny ako ny fampelezan-kevitra fandresan-dahatra ho an'ny candidat larana fahadimy amby roapolo Ravalomanana Marika zay mifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa zay tanterahina amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana Desambra 2024 sy 2025 izao no anaovana an'izay fifidianana izay. Zay ny mikasika an'iny fa eo amin'ny pejiny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia misy ny vokatra azo ihany koa mikasika ny resaka asa fisolokina eto amin'ity tanàna ny Mahajanga ity. Efa nisy ny vaovao nalefa teto amin'ny radio télé nakay tamin'ity herinandro ity mikasika ny reny mpisoloky ireny aiza ho aiza ny toyny amin'izao fotoana izao rehefa natolotra ny fitsarana ireo olona izay tratra tamin'izany resaka asa fisolokina izany. Sitraka rarin-jatovy. Entitra ny fampanoavana napiditra ponja Vonjomaiky ireo roa lahy varoroy tamin'ny resaka fisolokina kioska teto an-tanàna ny Mahajanga. Omaly tolakandro izy ireo no niatrika ireo mpitsara mpanao fampitorana rehefa nahavita ny fanadihadiana teny anivon'ny polisy-pirenena tao amin'ny boriboritany faharoa etsy Mahabibo. Izy roa lahy ireto no izao nampidirina ponja Vonjomaiky izao fo mbola misy naman'izy ireo ihany koa mbola karohana amin'izao fotoana izao. Raha tsy ahivina ny fomba fiadin'izy ireo dia toy izao fitantara ny commissaire de police azy izao. Ohatran'izao ny fanaovan'izy ireo zany asa fisolokina izany. Misy lehilahy anankiray manantona an'ireny kioska ireny. Rehefa tonga amin'ireny kioska ireny io lehilahy anankiray io dia manantona an'ilay kioska
ary milaza amin'ilay kioska hoe tsy manana numéro aho fa misy olona andefa vola amiko fa izaho dia manana olana ngeza be marary mafy ny ray aman-dreniko na ny havako maty ny dadako maty ny reniko zavazavatra ohatr'izany zany ny ataony fiangaviana eo anoloan'ilay tompon'andraikitra ny kioska maheno an'izany ty tompon'andraikitra dia manome ny numéro an'io zalahy io fotoana vitsy monja ao aorianan'izay a dia misy miantso a io tompon'andraikitra ny kioska io dia milaza io tompony olona miantso io hoe zaho ozy izy no andefa vola amin'ilay olona nanantona anao teo dia reseny lahatra eo zany io responsable ny kioska io a dia manaiky rehefa ifarana ny resaka izy ireo dia mangataka io olona amin'ny telefona zay tsy hita io hoe mba meo anahy angelay namako zay andefasako an'io vola io vetivety amin'ny fotoana anomezany an'ilay telefona amin'ny namany iny a dia solony zany le numéro ao zany tonga dia atsofony ao anatin'ny répertoire dia ataony hoe aimy vola na Orange Money na Airtel Money kelikely iny a dia mandefa message amin'izay le zalahy anankiray any iny aimy vola io na Airtel Money na Orange Money hoe nahazo vola zao ianao nahazo vola zao ianao etsy andaniny dia tsy manamarina itsony a ilay tompon'andraikitra ny kioska fa vao mahita an'le message dia manome vola an'io zalahy io mazava loatra fa itsoka le zalahy io ao aorianan'izay nanamafy ny fampitandremana ireo rehetra manatanteraka io asa io ny mpitandro filaminana satria dia tsy mijanona amin'ny toerana iray ireo mpanao ratsy ireo fa miteto toerana maro mihitsy ny fanatonana mpitandro filaminana avy hatrany no vahaolana aingana indrindra raha mahita tranga toy izao mba hahafahan'izy ireo mandray fepetra ara-potoana izy roa lahy ireto kosa dia mialokaloka any amin'ny fonjany marofoto miandry ny fotoam-pitsarana azy nanomboka tamin'io andro ny omaly io mandray vahiny farany ny fotoany fampahalalam-baovao amin'ny ty antoandro ity dia ry zareo avy ao amin'ny fiangonana judaisme Messirima Mal Arbecoen no pitarika eto Madagasikara an'izany fiangonana izany eto indrindra i Ar Sylvain miaraba tompoko ya miaraba anao iresaka atsika misy ny programme zany iarahana amin'ny fiangonana judaisme Messirima eto Mahajanga ahoana ny fandaram-potoana dia inona ny zavatra ho ataonareo eto amin'ity tanàna ny Mahajanga ty tompoko ya zay moa zany eto Mahajanga dia efa nisy conférence zany natao tao amin'ny maison des jeunes Barday eny Ampasika zany tamin'ny faraparany volana septambra teo dia ny antony zany mahatonga ny indray miakatra plateau eto dia te hanambara zany amin'ny ireo rahalahy sy anabavy zay tonga nanatrika tao fa milaza aminjareo reo fa tonga antoerana eto zany ny Malar Berecoen zany izay pitarika ny fiangonana judaisme Messirima eto Madagasikara somary azo lazaina hoe kelikely any le fotoana satria ny androany sy rahampitso ihany zany androany ariva sy rahampitso ariva zany amin'ny 9 ora sy sasany ariva ka hatramin'izay fotoana ifaranana eo zany dia nitoerana ao amin'ny sekoly tsy miankina école privée les oisions eto Tsaramandroso ambony io sekoly io dia eo ampitany bureau fokotany Tsaramandroso ambony ankilan'ny église luthérienne ya zay l'école les oisions ka fotoana fo de foy no ananatsika zany any Malar Berecoen dia miantso zany izahay etona miantso ireo rahalahy sy anabavy ireo izay tonga nanatrika ny conférence io tamin'ny faraparany volana septambra araka ny voalaza teo
ho tonga zany eo amin'ny sekoly école privée les oisions tsara mandroso ambony androany alarby fadimy sy rapitso alakamisy fahaenina ny volana décembre 2024 ny ora dia amin'ny enina ora sy sasany ka hatramin'izay fotoana ifaranatsika eo no safidina manokana io toerana io satria fatatsika moa fa ny toerana tahaka ireny nisitsika voalohany reny dia toerana iarahan'ny olona rehetra samby afaka manjifa sy misitraka io toerana io daholo ka noho ny fahamarony azo lazaina hoe mpampiasa io toerana io de tsy afapotsika tamin'izay fotoana zay na ny lera na ny fotoana tao ireo maniry teo ao amin'ny toerana io nefa ny natomboka mialoha ilay izy ary ny farana mialoha nefa ny atsika eto Mahajanga dia manana fahazarana hoe manomboka maty masoandro any vao tena atao daholo ny activité rehetra de mba ho fitsinjovana atsika ary zay efa nanatrika teo manana fanontaniana maro manana etaeta maro be ary indrindra reo maniry ihany koa zay mba te hanatrika izany dia fotoana izao tonga eto amintsika izy araka voalaza teo ny mpitarika ny fiangonana mesirima judaïsme eto Madagasikara de ny Malhar Ber Cohen zany de asaina tsirairay isika ho tonga amin'izany toerana voalaza teo zay ary ho tonga amin'ny ora izay efa ny fanomezana teo mandritra ny 2 andro androany sy rapitso tsy misy vidim-pidirana io na tsy misy rakitra fa de le fahatongavanao mangetaeta le fahatongavanao maniry te ametraka ny fanontaniana sy te alalana izay rehetra mety manitikitika momba izany lalana izany izay no anasanatsika indrindra ho an'ireo zay efa tena nangetaeta indrindra hanaraka ny lalana sy vonina iroso amin'ny fanarana izany setra izany dia efa eo ny tompon'andraikitra voalohany eto Madagasikara de ny Malhar Ber Cohen zany zay afaka mamaly amintsika ny fanontaniana mamefa fampoatsika ny amin'izay rehetra ny toyany sy ny momba izany asa rehetra izany raha idirantsika lalindalina kokoa ny zavatra atao mandritran'le etsika inona no programme efa nomaninareo amin'le izy ny programme efa nomanina moa zany dia toy izao nisy lohateny tamin'ny fotoana io zany hoe ine yamima hoe indro tonga ny andro fanazavana indrindra ny faminanina ny mpaminany Daniel zany dia efa natomboka izy io zay nanatrika teo de efa nahita ny toyany fa ny tena hatongavany zany ho amin'ny androany sy ny rapitso dia araka le voalaza teo hoe fanohizana n'ilay programme efa nisy satria maro ny tsy afapo maro ny te ahita nefa ny tsy afaka noho le fotoana fode foya sy noho le toerana izay fandimbiasana zay tsy afahana manoatra zany manoloana an'izay toe-javatra zay de zay zany manasa tsika ary mitongava rahalahy mitongava ranabavy ao amin'ny sekoly les oisions tsara mandroso ambony en face ny bureau fokotany tsara mandroso ambony eo ankilany église luthérienne ny ora andraisana antsika dia eo amin'ny enina ora sasany ka hatramin'izay fotoana mahafapo satria ho amin'izay fahafampo atsika zay mihitsy mba hivelarany fanontaniana sy izay rehetra fanamariana sy izay rehetra tiana ho fantatra indrindra ny programme hanohizana izay rehetra efa fanapa-kevitra efa voaray sy efa ho atao ihany koa amin'izay fotoana zay eny ary isaorantsika Art Sylvain zay ampiangona avy ao amin'ny fiangonana judaïsme mesirima zay tary ny Malhar Ber Cohen zay tonga eto Mahajanga ihany koa amin'izao fotoana zao hiatrika nyity conférence lehibe ity toy ny zay natao tamin'ny volana septembre teo araka ny fanambarany dia misy ny fandaram-potoana ho an'ny androany sy rampitso eto amin'ny tanàna ny Mahajanga mankasitraka tompoko de mirary soa anareo eny ary dia misaotra indrindra dia manatena ny fahatongavantsika miandry atsika izahay amin'ny toerana sy ny ora voalaza teo todaraba alerem tozatsika ihany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao anatin'ny vanim-potoam-pahavaratra no misy atsika amin'izao fotoana izao isan'ireo fitaovana izay abetsaka ny manjifa azy ny elo ny imperméable raha ny zava-misy eny an-tsena dia manomboka mitobaka izy reny amin'izao fotoana izao aiza ho aiza ny mikasika an'izay indrindra fa ny tsenan'ireo mpivarotra arorana eto Mahajanga nisy fiakarana ny vidiny arorana eny an-tsena tamin'ny tindray mitoraka ity hoy ny mpivarotra manodidina ny 4,000 ariary hatramin'ny 2,000 ariary ny anjifana ny elo eny an-tsena
ary 4 ariary hatramin'ny 3 alina ariary kosa ny imperméable arakaraky ny kalitaony sy ny angezany ihany ny vidiny entana raha ny fanazavana. Vidiny entana aloha amin'izao fotoana dia somary niakatra kely tsy mitovy amin'ny isataona fa nisy fiakaran-kely zany. Ny masokarena mazava ho azy arakaraky ny masokarena foana zany ny varotana an'ilay entana. Tsena zany eo ihany satria ny olona koa tapohin'ilay fiakarana dia somary manontanytany zay vao mividy. Qualité zany ao dia misy kely misy lehibe zay zany tena mahasamy hafa. Andro vitsivitsy izay nisy orana ihany ny teto Mahajanga tampon-tanàna manomboka mandeha ny tsenan'ny mpivarotra aroorana mitombo ny isan'ny mpanjifa azy ireny amin'izao. Izy ndray aloha tsy mitovy le lafo isan'andro zao fa efa somary commence mandehandeha kely zany le izy amin'izao. Mitovitovy foana izy koa moa zao vao manombo. Efa mitobaka eny an-tsena ihany koa ireo kiraro izay fioentina amin'ny vanim-potoam-pahavaratra sahala amin'izao ho an'ny ankizy kely sy ho an'ny olon-dehibe manomboka amin'ny 4 ariary hatramin'ny 5 ariary izany. Ireto mpivarotra nanaovana fanadihadiana ireto dia manafatra entana any Antananarivo amidy eto Mahajanga ho iatrany ny fanazavan'izy ireo. Zay ny mikasika ny zava-misy eny an-tsena eo amin'ny fitaovana ho an'izay aroorana izay ny imperméable, ny elo, eo ihany koa ireo kiraro izay sikinana rehefa ao anatin'ny vanim-potoam-pahavaratra. Fa zay ihany koa no mampiditra antsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity Aldora Kotoarlala no amintana an'izany amintsika. Miantso fihetsiketsehana fa nefatra ny sabotso avy izao ireo mpiasa any Frantsa izay manao fitokonana amin'ny alalan'ny gilet jaune raha ny fanambarana nataony mpitarika azy ireo lasa miteraka resabe any anatin'ny tambazotra tserasera Twitter sy Facebook ity hetsika ataony reto gilet jaune reto. Misy mantsy ny fanambarana nataony ministra iray any Frantsa fa ahato ny fitakina etra amin'ny fampidirana ny famatsiana solika any Frantsa ato anatin'ny enim-bolana. Fanapahan-kevitra maika tsy ampiheverana izany hoy ireo mpanao fihetsiketsehana. Ny famaliana tanteraka ny fitakian'izy ireo no andrasany. Takiny reto gilet jaune reto koa ny fanafoanana ny etra izay alaina amin'ny alalan'ny gaz carbonika na ny COD. Takina ihany koa ny fampiakarana ny fahefa mividy ny ireo vahoaka manoloana ny karama mba indrindra na ny SMIG. Eo ihany koa ny fizarana tokony ho isy amin'ny arena any Frantsa. Mbola vonina trano ny akamaroany ireo mpanao fihetsiketsehana anohy ny fitokonana nataony ary miantso ny filoham-pirenena frantsay mba amaly ny antson'izy ireo. Ny fijerena ny ho avy ny zanak'izy ireo mantsy no tena andrasany ato anatin'ny fitokonana izay ho ataony. Mitoetra ny adevitra ataon'ireo parlemanta anglisy andinina ny volavolan-dalàna hialana tanteraka amin'ny vondrona Europiana na ny Brexit. Mbola manan-tsafidy ny Londres andaha tanteraka ny 15 ao anatin'ilay volavolan-dalàna mba hiverenana indray ao anatin'ny vondrona Europiana. Efa misy ny fandinina nataon'ireo firenena mikambana rehetra ao anatin'ity vondrona ity makasika ny raharaha Brexit ary efa noentina teo anolohan'ny filan-kevitra izany rehetra izany. Io 15 ihany etreto no miteraka resabe ho fantatra aorian'ny fanapana izany ny fiverenana ao anatin'ny vondrona Europiana na ny fialana tanteraka ho an'ny firenena anglisy. Na izany aza dia mbola mijanona tanteraka ao anatin'ny vondrona Europiana izy ireo raha ny fanazavana voaray. Dia zay ihany koa no namarana ny fotoan'ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity alarobia fa 5 volana Desambra taona 2024 ity isaorana antsika izay nanaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao teto amin'ny radio télé nakay. Fotoana ihany koa miatrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.